Misokatra androany ary haharitra 2 andro ny hetsika Carrefour de la formation des métiers de l'emploi izay karakarain'ny Alliance française Andavamamba mba hanampiana ireo tanora mitady asa na mitady lalam-piofanana arahina aorian'ny bac, ka etsy amin'ny foibe ny Alliance française Andavamamba no anatanterahana ny hetsika. Sarotra ho an'ny tanora no mahita asa ary tsy mora ihany koa no misafidy ny lalam-piofanana aorian'ny bac. Antony ny karakarany Alliance française Andavamamba ny hetsika Carrefour de la formation des métiers et de l'emploi. Tamin'ity andro voalohany ity dia maro ireo tanora tonga tany an-toerana. Tady fianarana mifandraika amin'ny boulot satria vao afaka bac, resaka gestion d'entreprise sy management. Voalohany indrindra aloha fitadiavana asa, satria ny asa zao amin'izao no tena sarotra be mitady anazy, dia zany nankanesana aty zany hoe sao dia misy momba ny communication natao, misy betsaka ihany mifandraika amin'ilay izy, efa nitondra CV mihitsy. Sehatr'asa maro sy seha-piofanana maro no hita ety amin'ny Alliance française Andavamamba mandritry ny hetsika. Maimaimpoana ihany koa ny fitsapana ny fahaizana teny frantsay. Mbola mitohy rahampitso tontolo andro ny Carrefour de la formation des métiers et de l'emploi.